Ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana dia miara-miasa amin'ny Programme Alimentaire Mondial na ny PAM eto Madagasikara hanampiana ireo mponina faritra atsimo hiarina sy hiatrika ny fiovaovan'ny toetr'andro. Nataon'ny 10 Martsa 2024 tao Anosy ny fifanaovan-tsony fifanaraha-piara-miasa hanosehana ny famokarana sorgho sy ny voly hafa. Faindondra raha ny fitondram-panjakana ny famongorana ny kere any atsimo. Maro ireo tetikasa sy fandaharan'asa mifandrombona ao anatin'izany toy ny mionjo, ny CRS, ny AFAFISUD, ny DEFI, ny FORMAPROD, ny CASEF, fiara-miasa amin'ny mpiara-miombona antoka ara-teknika sy ara-bola. Asa iaraha-manao hanohanana ireo vahoaka any amin'ny faritra atsimo ary ao anatin'ny ady amin'ny kere tena tafiditra tsara ao anatin'ny ataontsika hoe plan d'émergence sud ny amin'ny trano filoham-pirenena vina ny amin'ny andravana izany kere izany ka ahafahantsika miaraka amin'ireo vahoaka any atsimo miarina ary hanana izay fahavitantena ara-tsakafo maharitra izay tafiditra ihany koa izay ao anatin'ny velorano fahasivy izay napetraka ny filoham-pirenena izao fiara-miasa eo amin'ny Agence Nations Unies izay misahana ny famonjena ny olona anatin'ny fasahirana na hoe action humanitaire entina miatrika ny taom-pamokarana 2024 indrindra moa tiana manambara aminareo fa raha makany amin'ny faritra Anjosy Anosy nareo amin'izao dia ahita vokatra maro eny an-tsaha na ny apemba io na ny sorgho na ny katsaka io na ny mangahazo na ny mila na ny hoe bajiry na ny misy ihany koa rehefa tena mivita vokatra ireo karazana voliana. Efa miditra tanteraka amin'ny asa fampandrosoana mahatra ny PAM ka hanohana bebe kokoa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny fampidirana ireo karazam-boly mahabe otrikaina mifanaraka amin'ny toetany sy mahatanty ny fiovaovan'ny toetr'andro toy ny sorgho. Ankoatra ny famokarana dia hirosoana ihany koa ny fampidirana ny tantsaha amin'ny fanodinana ny vokatra mba ho azy tehirizina aman-taonany maro. Anisan'ny tanterahana amin'ny alalan'ny fandaharana asa DEFI ohatra ny famadihana ny mangahazo ho lasa lafarinina gary.